Eh, bôka za tsy agnamaiza. Bôka antsika samby nagnazy e. Meo avao gnanahy ty. Za tsy agnamaiza Bakao tsy mimpody anà miala take. Za tsy agnamaiza an'ity. Meo aty. Ah, bakao. Tsy ameko anà ty. Ah, bakao. Za oa tsy anamaiza an'ity. Anao miala take. Anao tokony sonjokaty anao niany. Meo aty raha ty ô. Agna tsy sonjokaty anao niany, anao miala take oa za. Za tsy agnamay an'ity zany. Tsy ameko. Atopako eto ty amizay samby tsy misotro e. Zegny raha tiadavinao ataoko eto ty zaigny amizay tsika samby tsy misotro. Antsika roe tsy misotro. Hey! Bampela gegy ty e io. Ino raha ataonao toy ino? Hamono za izy. Eh, hamono? Fiheveranao anay zany akoho ka ho vonovono fahatany. Iha valikely. Ka iha zany hamikoronta avao jusque farany. Korontakitsika avao nahafaka anakitsika re io. Ty olo tsy te afaka anaky isan'andro. Mifonà iha. Mifonà ho aho iha. Eh, mifona. Eh, mifona. Mantsimbava. Eh, eh. Manontany fahatany avao ty. Nakory valiha zay raha vavy. Izy koa nene zokinakahy anao ka saky ny tsy eto. Za popony foana e, popony foana. Anao koa tsy tonga, za maty ny take. Izy io mipopoka anah foana isan'andro eo, za popony foana isan'andro. Ity zany mamofoka anao. Ity mamango anao isan'andro. Ity ambany, ambany ity. Eo iha. Eh? Eo. Ataova tsara. Ity tsatsy koa fa leka miala eo. Eh, ity leka miala. Eo izy ity. Ity Izy io manko tadino. Ino ialanao ity? Ambilay eo. Andesy baka Eo anao. eo tanjaho. Eo Mety anao. tanjaho. Mety Mety eo. Eo anao, eo. Eo. Ety e. Eo anao mandohalika eo. Tsy maintsy mifona anao niany ty. Ety e, ety e. Avy baka mandohalika Zao. baka. Eh, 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 misy ino ka, misy ino ka. Ah, le soa niany. Nareo zay, nareo zay. Le soa avao iha. Ty raha atao valikelinao ty anay lefa tsy zakanay lefa marary anay zao. Le mandraisa mesure avao iha. Soa valy roe, soa valy raiky fa zay fa tsy mahazaka aloha. Ny ponofony tampify tsikirairaiky zahay roe retoa. Leka alohanao bô mirelax avao lay marary. Marary zany ihinan'ny mpono ny tampify. Nini? Ay marary. Io mba vazaha. Kate. Tampify Valiko zany le tamahinao rare zay tampify. lay. Le rambeso avao ty mesure androany io marary lohako toy. Zao le tsy nanao an'izao mavandy reo. Zao sonjokaty. Hitanao iha. Marary zao. Tsy ilako mikasitana azy. Azonao zay, hein? Olo toy valibe. Ka noho izay tsy ilako hitampify azy iha. Avy eo ho azon-tanako. Tsy hainao ma zany? Avy eo zay fa tsy renao. Anao milaza. Iha valikely ty zao ro miseho mamangivangy. Manomboka androany iha de horo. Sady zao mila manambaly roa faraparatsiny fa tsy iha raiky avao. Valiko anay ty. Marary lohako. Hitanao faranao ao. Ty volo manao samasoanjo henany io. 1 plus 1 2. Vita zay fa marary lohako. Za tsy mila anao. Sortez. Miboaha. Aleo iha raiky miboaha any. Ho antsika eto Toliara, avy amintsika eto henan'izao Gigatech, marina moa fa mivarotra ordinateur izy zareo. Ordinateur portable, ordinateur de bureau, 350 000 ariary de efa mahazo hoe mibata soa, sanjamora iny mbo misy garantie. Toerana ahitanao azy amy la terrasse ankaiky ny Maki eo. Laharana anantsona hoe numéro 034 20 288 66 032 82 292 15. Miala ho zay. Tsy lany inspira kireo milamigny. Eh, amalifaly anao.